Mulaizana natini vovao ara politika ihany moa isika amin'ireo miaramila 27 izay nahazo famotsorakeloka kosa moa dia fantatra fa mbola misy efatra amin'izy ireo tazomina eny amponja amin'izao fotoana izao noho ny fampiarana ny antsoina hoe pile na ny pourvoi dans l'intérêt de la loi araka ny fanazavana nentin'ny procureur général eo anivon'ny fitsarana an-tampony. Tokony efa tafody any an-trano ireo miaramila misa 30 amin'ireo 27 nahazo famotsorakeloka amin'izao fotoana izao. Mbola tazomina ny amponja kosa ireo efatra ambony dia ny kolonel Randrianjafrimo voaroroy tamin'ny hirara FIGN Fikis Lidia voatazona nondry ra FIGN sy 7 febroary. Ny kolonel Andriamihoatra Rajoamily Saint Jules voapanga noho ny hirara bany ary ny jeneraly Raoelina Jean Irnien voaroroy sy nondry ra bany sy 7 febroary. Miatra amin'izy ireo tokoa ny pile na ny pourvoi dans l'intérêt de la loi araka ny fanazavana nentin'Andriamatoa Rakotona Valina Ranary Robertson procureur général ao anivon'ny fitsarana an-tampony io tolakandreo desembraoany etsenosy. Misy antony anakiroa hafa koa nefa tsy afahany a mivoaka an'izany fony zany. Ny antony voalohany de zao, raha toa ka misy raharaha hafa, raha misy dossier hafa zany mahavoatazona andreo olo reo dia mahazo famotsorakeloka izy amin'ny dossier anakiray fa mbola voatazona izy amin'ny dossier hafa de tsy mivoaka izy zany. Io zany moa le atsoina amin'ny teny frantsay hoe détenu pour autre cause na hoe DPAC. Ny antony faharoa tsy afahan'izy ireo mivoaka ny fonja na ny toerana itazomana azy ireo na de misy ary ny amnisty dia raha toa ka misy natao hoe pile. Ny atao hoe pile dia pourvoi dans l'intérêt de la loi. Ny fandehan'ny pilo io zany dia ny ministeran'ny fitsarana, tsy piako tsara tsy ny ministry ny fitsarana fa ministeran'ny fitsarana zany hoe reo teknisiana rehetra zany eo anivon'ny ministeran'ny fitsarana zany de miara-mandinika miaraka ministra hoe tokony ho ataovy io pile io na pourvoi dans l'intérêt de la loi. Ny pile de atao a raha toa ka matsapa zany ministera fa hoe tsy ara-drariny na tsy amin'ny tokony ho izy a ny didy izay mivoaka dia ny ministeran'ny fitsarana zany no mamebaiko antaratasy mandeha ty amiko izaho zany a zay procureur général eto amin'ny cour suprême hanao fangatahana pourvoi na fandravana an'le didy mivoaka zany. Ka raha toa ka zay ny misy de miantona ny fanatanterana ny didy zay mivoaka c'est le effet suspensif du pourvoi dans l'intérêt de la loi. Ka misy zany io pile io a amin'izao fotoana izao. Mahazo mampiakatra andraray eo anivon'ny fitsarana kosa ny mpiaro ny tompontsoan'ireo manamboninahitra mbola voatazona mikasika ny hiraharaha hitazomana azy. Nao mafisin'ny procureur général eo anivon'ny fitsarana an-tampony fa mahaleo tena tanteraka eo amin'ny fandraisana fanapaha-kevitra ny voamera manokana misanina ity hiraharaha ity eo anivon'ny fitsarana an-tampony ary tsy voatery iankina amin'ny filakevitry ny fampiavanana malagasy na ny FFM.